Miarahaba tompoko lahy finaritra tompoko vavy dia ankafaliana hatrany manoloana anao ny mety ho toetry ny andro ho an'ny zoma sy sabotsy ka hatramin'ny alahady indray. Ao anatin'izay dia tsara manamarika fa dia hanomboka hibahan-toerana tsikelikely indray ny hafanana amin'ny ankapobeny ho an'ny faritra maro manerana ny Nosy. Hasongadina kokoa aty amin'ny afovoan-tany satria dia hiakatra tsikelikely izay hanodidina 29 ka hatramin'ny 30 degré celsius ny mafana indrindra. Avy hatrany dia ny antsipiriany no jerentsika ho an'ny rahampitso maraina izao dia ahitana orana tandrifin-drahona kely aloha aty amin'ny morontsiraky ny Atsimo atsinanana sy Taolagnaro somary mandrahona raha miditra aty amin'ny somary aty amin'ny atitany, izany hoe ny ilany atsinanan'i Ihorombe sy Haute Matsiatra iny. Mandrahondrahona ihany koa aty amin'ny Alaotra Mangoro sy ny afovoany atsinanan'ny Nosy dia aty amin'ny manodidina ny Nosy Be, morontsiraka Ambilobe sy Analalava iny misy tandrifin-drahona miserana. Ny ankoatra izay dia mibaliaka ny masoandro. Tolakandro kosa indray dia maina amin'ny ankapobeny manerana ny Nosy. Aty amin'ny morontsiraka Ambatosoa sy Analanjirofo no mety ho lalovan'ny orana kely. Ny ankoatra izay izany dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Mahakasika ny tombatombana ho an'ny maripana raha ho an'ny rahampitso zoma dia 27 ka hatramin'ny 29 degré celsius ny mafana indrindra. Any amin'ny faritra afovoan-tany morontsiraka atsinanana kosa dia manodidina ny 29 ka hatramin'ny 31, 32 ka hatramin'ny 35 degré celsius any amin'iny morontsiraka andrefan'ny Nosy iny. Any Antsohihy sy Morondava no misy ny mafana indrindra raha ho an'ny rahampitso, 35 degré celsius. Tohintsika mankany amin'ny sabotsy izay toetry ny andro izay. Misy andian-javon-tany amin'ny ankapobeny ny vao maraina aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany aty, somary mipaka aty amin'ny atsimo atsinanan'ny Nosy. Mety hisy tandrifin-drahona miserana aty amin'ny atitan'ny faritra Melaky sy Miandrivazo iny ny tolakandro sy ny takariva, fa ny ankoatr'izay dia mbola masoandro mibariaka hatrany no mibahan-toerana. Mahakasika ny maripana moa raha ho an'ny sabotsy manokana dia 30 ka hatramin'ny 31 degré celsius eo no mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana 28 ka hatramin'ny 30, morontsiraka andrefana kosa dia 30 ka hatramin'ny 35 degré celsius. Dia ny faritra Menabe sy Sofia hatrany moa mafana indrindra 36 degré celsius any Antsohihy any raha toa ka 35 any Menabe any Morondava any. Fararantsika izay toetry ny andro izay ho an'ny tontolo andron'ny alahady. Mitoetra hatrany ny andian-javona amin'ny ankapobeny aty amin'ny afovoan-tany sy ny atsimo atsinanan'ny Nosy, tapany atsimon'ny Nosy amin'ny ankapobeny. Ny ankoatra izay dia masoandro mibaliaka no hibahan-toerana. Raha ny maripana vao vinavina ho an'ny alahady dia manodidina ny 29 ka hatramin'ny 31 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany. 29 ka hatramin'ny 30 ihany koa ny morontsiraka Atsinanana, manodidina ny 34 ka hatramin'ny 36 degré celsius ny morontsiraka andrefana. Any amin'ny ilany andrefan'ny Nosy iny izany no tena mafana raha ny tontolo andron'ny alahady, tafakatra hatramin'ny 36 raha any Maevatanàna sy Morondava any. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany dia manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.